Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy 23 aprily 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 24 aprily 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Andrahona mitsitokotoko izay arahan'orana tandrifin-drahona ny alina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, ahavon'ny onja iray hatramin'ny 1,5 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, anorana malefaka somary miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina, ahavon'ny onja iray hatramin'ny 1,5 metatra. Ho tafiakatra 2 metatra ny faritra atsimo. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana miatoato. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny atsimon'i Vangaindrano. An'Onjabe na Ahery ny ranomasina, hahavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 2,6 hatramin'ny 3 metatra any amin'ny faritra atsimo noho ny alon-drano avy atsinanana. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, ho maina amin'ny ankapobeany. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indrindra ny alina. Hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja manodidina ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsinanana. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeany ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny atsimon'i Toliara. Alin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina, hahavon'ny onja iray hatramin'ny 2 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Andrahona mitsitokotoko arahin'orana tandrifin-drahona mahalina ny alina. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina, hahavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona ny alina. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Hahavon'ny onja ho latsaky ny 1,2 metatra, hahatratra 1,5 metatra indraindray. Analalava hatrany Cap d'Ambre, hanorana tandrifin-drahona ny manodidina ny Nosy Be, ho maina ny Ecaf. Ho avy atsinanana sy miaravaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, hahavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra.